Manolotra ny fiarahabana tompoko lahy sy tompoko vavy araka ny sary famantarana teo dia ny fandaharana météo indray no arahanao. Mahazo vahana ny tsioka avy any atsimo atsinanana amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany amin'izao fotoana izao izay mahamaina ny andro, tafiditra ao anatin'izany ny faritanin'Antananarivo. Vokatr'izay dia tsy dia ambony loatra ny maripana, ny amin'ny faritra hafa kosa dia manevokevoka ny andro. Rivotra mafy kosa no hita eo anelanelan'ny Taolagnaro sy Cap Sainte Marie iny ka mila mitandrina ny mpampiasa ranomasina amin'izany faritra izany. Toy izao ary ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso fahasivy ny volana desambra 2016. Ho amin'ny maraina, hanorana tandrifin-drahona ny faritanin'Antsiranana sy ny faritanin'i Toliara, tahaka izay ihany koa faritra Analanjirofo sy Atsinanana. Ho lalovan-drahona ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hipoitra indray ny orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka any amin'ny iray ampahatelo avaratra sy ny amin'ny iray ampahatelo atsimon'i Madagasikara iny fa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana indray dia tsy dia ambony loatra ho amin'ny rahampitso maraina 12 hatramin'ny 16 degre celsius ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa, ny faritry morontsiraka manodidina ny 21 hatramin'ny 26 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 34 degre indray ny ambony indrindra hitantsika any avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny amin'ny tendrony avaratra manodidina ny 30 hatramin'ny 32 degre, ny any amin'ny faritra atsimo kosa 30 na 31 degre celsius. Dia omenay fafapo hatrany ianao raha hivoaka ivelan'i Gasikara. Fantaro ary ho amin'ny rahampitso fa hibaliaka be indray ny masoandro any Bangkok sy Nairobi. Hanorana tandrifin-drahona ny faritr'i Johannesburg, indrindra ny amin'ny alina. Ho lalovan-drahona ny faritr'i Paris sy Milan. Ho an'ireo nosy rahavaviny indray dia hanorana malefaka ny faritr'i Maurice. Ho lalovan-drahona ny Seychelles, hibaliaka be masoandro ny Comores sy La Réunion. Dia izay izay indray tompoko lahy sy tompoko vavy no ho azo narosonay ho antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izahay ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.